Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 15 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa mila mitandrina hatrany ny eny an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, raitra amin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny iray metatra. Manoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy any atsimon'i Manakara. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Avo ny onja, raitra amin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboho. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'Itampolo. Ho avy andrefana na avaratr'i Toliary amin'ny voalohan'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Kaboho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifindrahona ny morontsirak'i Melaka. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaka ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona amin'ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hivaovao kosa ny fitsokan'ny rivotra any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ny ranomasina. Anonjabe indraindray. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra manakaiky ny tanjona Pombaomby. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Latsaka ny aotra faingo dimy metatra ny any an-kafa.